Le nanatitra olona tary Ambohimangakely dia hoe alefa tao fourrière, alefa makany commune Ambohimangakely. Ka dia maninona mifampila vaniny ohatran'izany e? Ka maninona dia mifampila vaniny ohatran'izany? Fa nga nareo tsy mba hila an'ireo taxibe ireo koa rapitso rafakapitso? Ny androany nareo dia hanao toetra tsy zaka amin'ireo. Dia terenareo le mpamily tsy maintsy miditra ao anatin'ilay fiara fa kisaka any Ambohimangakely, vizaka eny nampijanona an'ireo fiara ireo teo nareo ihany ange e! Mampalahelo ny zava-misy. Tena mampalahelo ny zava-misy. Ka eto aho zany dia miteny hoe ay, miovà amin'izay e! Fa aza dia mandrangitra an'ireo vahoaka nareo an! Hanao an'izay tsy itiavany anareo diso tafahoatra loatra. Tadidio aho zay fa tsy izahay mpitsangatsangana rery no mampiasa an'ilay zotra. Tsy izahay mpitsangatsangana rery no mampiasa an'ilay lalana fa misy vahoaka tsotra ao dia tsisy ifandraisany aminay mihitsy. Mety tsy tia an'i Ramatoa Marc Ravalomanana mihitsy aza, mety tsy mankasitraka ny mpanohitra mihitsy aza fa mety ho mpomba anareo ihany fa voahelingelina izy androany. Noho ny inona? Noho ny toetra tsy zaka ataonareo amin'ilay mpanohitra. Noho ny toetra tsy zaka ataonareo amin'ilay olona te hitsangatsangana. Tena nampiseho toetra mena tsy mila vaniny. Tsy nila kisa taminareo ary tsy naka lagy na dia teo aza zavatra nataonareo hatramin'ny maraina. Roa ry mpitondra a! Mieritrereta ihany e! Mieritrereta ihany ho'a! Mieritrereta! Tena averimberiko imbetsaka be mihitsy hoe mieritrereta fa le fanelingelenana nataonareo dia tsy miasa aminay irery. Izahay efa tsy maka lagy amin'le fanelingelenana nataonareo fa ny olona manana programa hafa kosa tsy mitovy aminay. Fa malahelo izy. Tezitra. Ka tsy hitodika aty aminay izany fa hitodika any aminareo. Satria nareo no niavian'ny fanafintohinana amin'izao. Ianareo no mametraka izany fepetra izany. Omeo baiko ireo le polisy sy le zandary miasa eny amin'ny sisin'ny arabe. Handefa an'ireo fiara rehetra rehetra hizota ara-dalàna. Halalaka ohatry ny ataonareo isan'andro, halalahana anie ny circulation. Rehefa handalo ny filohan'ny Repoblika, handalo ny manam-pahefana, halalahana ohatran'ny tsy teo izany lalana izany. Fa androany ilay vahoaka nampindrana an'ilay fahefana an'ilay filohan'ny Repoblika, ilay vahoaka izay nanome fahefana ny filohan'ny Repoblika no atao mahita ny faisana mihitsy, atao mahita marary mihitsy rehefa hampiasa an'ilay zotam-pifamoivoizana, hampiasa an'ilay lalana. Oh! Mieritrereta ihany e! Efa tsy tafavoaka intsony na hiteny inona ianareo na hiteny inona hoe. Ianareo ihany no afaka manao organisation ezany. Fa ny aty amin'ny fanoherana koa dia nahavita nanaporofo androany fa zahay ny aty amin'ny fanoherana ny vahoaka. Tsisy resaka intsony izany. Efa tsy tia azonareo intsony ny andeha hoe hanakasakana an'izany nareo, dite nareo, rahampitso nareo tsy nahazo olona io. Zay moa ny fiteninareo. Tsy mahazo olona intsony ange ny mpanohitra e. Tsy Zaka olona efa efa tampina ny dômy efa tsy zay intsony androany. Ianareo ary mikorontana mipaika tany ambony ka tany amin'ny farany ambany. Dikan'izay efa tsy zay intsony androany. Efa tsy zay sahaza intsony androany. Aza mi-insiste amin'izany intsony nareo. F'efa fantatry ny olona hoe tsy zay intsony androany. Efa tsapan'ny olona hoe efa tsy zay intsony izany. Efa fantatr'izao tontolo izao hoe efa tsy zay intsony androany. Ao anatin'io tambajotra serasera io tsisy resaka intsony ao anatin'io fa dia iny fitsangatsanganana ataon'ny miara-manonja io daholo no avoakan'ny olon-drehetra. Na aty an-tanindrazana izany, na any ampitan-dranomasina any aza izany dia miantso daholo. Miantso ny avy any Canada, miantso avy any Frantsa, miantso avy any Suisse, miantso avy any Luxembourg, miantso avy any Allemagne, miantso avy aty Afrika. Io daholo ny resaka ny avy any Asie, io daholo ny resaka. Efa tafahoatra, tafahoatra mihitsy ny ataonareo mpitondra fanjakana. Fantatry ny olona ny fahalemenareo androany. Hita nibaribary ny fahalemenareo androany. Dia aza mi-insiste intsony e. Efa vanga ry zareo. Aza mi-insiste intsony. Miafara efa niatsiny an-toeranao nareo. Satria maninona? Ianareo ange tadidio fa ianareo anie manana mpiambina e. Ianareo anie no manana mpiantoka e. Ianareo anie ny any anatin'ireny fiara 4x4 kely izany ireny e. Fa ny ahy, ny teny anatin'izany. Lamina ve? Ahoana ny aminy? Zingana izy e! Eny, afaka mijery amin'ny maso sy miakatra. Fa ianareo izay mahazo ny tombony amin'ilay fitondrana androany no mahita fa zay ny hitanareo fa vahaolana, na dia diso aza. Dia misy ahitana vahaolana diso nareo. Satria manoloana ny zavatra ohatr'izany, tsy rariny mihitsy ny zavatra ataonareo androany. Ary tena na ny olona hazavaina aza fa tsy fomba anay aty amin'ny fanoherana amin'izao fotoana izao dia mitodika ery aminay hoe bravo ho an'ny mpanohitra. Fa hainareo ny nanao zavatra ampitomina, hainareo ny nanao zavatra ampitomina. Ireo manko tezitra fa zay mpanohitra. Misy intelligence be miasa ao anatin'izany. Vao oviana aloha nanontany hoe mba nankaiza? Aiza dadabe ndry izany? Misy fotoana moa tsy anao tsy maty. MPS. Tena firariantsoa kely bebe. Alefa mivarotra ny zanakao any, alefa mivarotra. An'ireo fanarahana iraisam-pirenena momba ny zo momba ny Ah, zay fa tia mety foana zao ka fa tonga aty amin'ny toerana. Ah, ok. Ya. Amro voka tavela tambaranga. Kopi amro. Eo le fivavahana amin'le tena ilaina amin'ny Malagasy ary dia vita araka ny nambarako teo zany matoa hita amin'izao fotoana izao MBS. Heverina fa tena zoky sakana amin'ny sehatra iraisam-pirenena mihitsy ny toe-javatra ahafantaranao hoe Nampiditra amin'izao ora izao. Ety amin'ny toerana fitsangatsanganana tokoa izahay ary anisan'ny nahafinaritra tokoa ny fahitanareo olona izay mitambazotra nandeha niakatra nandeha tongotra tonga tety ary dia noraisin'ireo vahoaka tanteraka nahafinaritra tokoa izany ary ny ambiance ety moa amin'izao fotoana izao dia mafana dia mafana tokoa ary mbola maro dia maro ny fiara izay mbola tonga ety amin'ity toerana ity ary ny vahoaka dia miandry tanteraka ireo tompon'andraikitra izay ho avy ety amin'ity toerana ity ao anatin'ny filaminana tanteraka izany rehetra rehetra izany. Hampahalalana antsika rehetra manerana an'izao tontolo izao anareo any ampitan-dranomasina any fa dia miharihary tahaka ny vay an-trano izany izao fotoana izao fa dia tsy mahatarika izany demokrasia izany ny mpitondra ankehitriny ary dia mandeha ny sakantsakana maro samihafa amin'ny fiara any amin'ny lalana rehetra rehetra any ary araka ny nambara teo dia mbola maro dia maro ny vahoaka izay any Tanjombato any amin'izao fotoana izao. Tsy mahasakana ny ambiance rehetra izany na ny any Tanjombato izany na ny aty amin'ny toeram-pitsangatsanganana aty Amerika Atsimo aty amin'izao fotoana izao ary mino izahay fa raha mitohy izao dia tsy ho omby intsony ity toerana ity satria dia mbola maro dia maro ny vahoaka mandeha tongotra avy any ka dia mampita izany avy aty amin'ny Imerintsiasinina izahay amin'izao fotoana izao omena ny namana Germain. Izay ny zava-misy ety Imerintsiasinana izao fotoana izao. Ny tsara-pahafantarana aloha ry Laurette Berton sy ny ekipa rehetrarehetra ao Anosipatrana ao fa ny miara-manonja no fanentanana arahana mivantana aty an-toerana amin'izao fotoana izao. Mazava ho azy araka izany fa voaray avokoa ireo toromarika izay apetrak'ireo solombavambahoaka amin'izao fitsangatsanganana izay atao izao. Ho miditra mivantana ihany izahay mampita ny zava-misy aty an-toerana fa averina ho anareo any Anosipatrana ny fitenenana. Germaine Mendranahary. Manoro Andriamalala ho an'ny mbs Radio. Mankasitraka ny namana Germaine Nomenjanahary sy ny ekipa jiaby any moa nanome an'izay tsara ho fantatra sy nampita ny vaovao izay. Misy ihany koa ny fanentanana ho antsika eto amin'ny studio an'ny Miara-manonja amin'ity niany ity. Hamafisina ihany izany fa dia maro be ireo olona izay mitanjozotra misafidy ny handeha tongotra na dia misakanana aza ny fiara izay tokony hitondra azy ireo. Ankasitrahana eram-po eran-tsaina ny fiarahantsika jiaby amin'izay fa fanehoana an'izay hoe fahavononana sy fiaraha-mientana na dia hoe dia tongotra aza no atao. Araka ny vaovao voaray ihany koa dia misy ireo miainga avy eto Tanjombato mihitsy, avy etsy Tanjombato no handeha hamonjy an'i eny Imerinkasinina hoe handeha hamonjy an'ilay tany nampanantenaina moa izy teo ry Tany Kanana amin'ny tanjona. Eny ary, ka raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao aloha ary firy izao amin'ny 11 sy fotany? Aa, efa mandeha ny fotoana fa ao anatin'izay rehetra rehetra izay izany ilay mandeha tongotra dia eo ilay miala avy eo Ambohimangakely. dia mihazo an'i Imerintsiatosika. Fa eo ny araka ny tenenin'ireo rehetra teo hoe niala tany Antanimbato zareo izany an, efa an-dalana any any antsefatsefany any, efa any antenatenany any izany ilay olona izay niala tany Antanjombato ary niala teo.